Miarabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Andriamanitry ny famindram-po, Dieu de la seconde chance. Izay indray riavana no lohatenin'ity video manaraka ity. Marobe ny olona no mieritreritra hoe efa tsy misy famindram-po, tsy misy fanantenana intsony ny aminy ao anatrehan'Andriamanitra. Asa, mety tena betsaka ny ratsy vitany, mety niverimberina ny tsy fahatanterahany, nety nisy lesoka goavana be mihitsy vitany teo anatrehan'Andriamanitra, dia manomboka lasa misalasala izy. Ny amin'izany hoe mbola isy an'izany famindram-pon'Andriamanitra izany ihany ve ho an'ny olona tahaka ity? Izany aloha dia tena tehiteny aminao izany vaovao mahafaly izany, fa tena Andriamanitra ny famindram-po io Andriamanitra izay hivavahantsika io. Ary matoa mbola tonga aminao zao afatra izao, dia mbola famindram-pon'Andriamanitra tiany ho tsapanao, fa tena tianao izy a, ary mbola vonona hanome anao izany famindram-po izany izy. Any amin'ny salamo fahinina amby telopolo amby zato dia miverimberina matetika eo ny teny hoe fa mandrakizay ny famindram-pony. Izany hoe mandrakizay ny famindram-pon'Andriamanitra. Toetran'Andriamanitra mihitsy io famindram-po io. Ary rehefa jerevantsika manomboka any amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalipsy dia miariary ao ny mahampamindra fo an'Andriamanitra, satria Andriamanitra fitiavana izy, dia ao anatin'izay ilay Andriamanitra fitiavana an'izay mihitsy ilay famindram-po. Misy tantara iray izay tiako hitarihana ny saintsika amin'ity anio ity, dia ny tantaran'i Jona. Satria tena maneho an'izany famindram-pon'Andriamanitra izany io tantara io, any amin'ny bokin'i Jona, any amin'ny testamenta taloha. Rehefa jerevantsika ny toko voalohany any amin'ny andininy faharoa, dia naniraka ny Jona Andriamanitra, dia niantso azy manao hoe mitsangana, mankanesa Ninive ilay tanàna lehibe, ary miantsony amin'ny amelezana azy fa tafakatra eto anatrehako ny faharatsiany. Ny antsony Jona Andriamanitra nanome hiraka azy. Kanefa rehefa jerevantsika ny toyan'io tantara io dia tsy nandeha Jona, fa tena nitsoaka nandositra izay antson'Andriamanitra izay mihitsy izy. Lasa izy nakany Tarsisy, lalana tena mifanohitra amin'ny fandehanana makany Ninive izany. Ary efa teny ambony ranomasina lavitra teny izy, dia efa nakany letika mihitsy ny sambo izy, amin'io mbola matory takany maty tsy tonga saina mihitsy. Dia avy eo natsipy ny olona tany anaty ranotany, dia efa tany anatin'ny kibony azandrano telo andro tany vao tonga saina, vao nibebaka hoe tena efa lasa lavitra zany. Fa aiza ary azy zany? Aizina ny fiainako izany? Dia nivavaka, nifona tamin'Andriamanitra izy. Dia avy eo anisan'ny tena mahafinaritra ny toko fahatelo andininy voaloha, satria izao ny ambarany manao hoe ary tonga fanondrony tamin'i Jona ny tenin'i Jehovah manao hoe mitsangana ka makanesa Ninive ilay tanàna lehibe, ary torio amin'ny teny izay lazaiko aminao. Tonga fanondrony ozy. Izay ilay mahatonga amin'ny teny amintsika hoe seconde chance. Nomen'Andriamanitra fitokisana indray Jona, na dia teo aza ilay fandavana, na dia teo aza ilay tsy fahombiazana, na dia teo aza ilay faharatsiany nanoloana ilay antso izay efa niantefa taminy tamin'ny voalohany, dia mbola nanome azy indray Andriamanitra famindram-po io, ilay hoe ary tonga fanondrony tamin'i Jona ny tenin'i Jehovah io. Dia niantso azy indray Andriamanitra. Andriamanitra izany tsy tahaka antsika olombelona, ilay mora kivy, mora milavilefina hoe any ary efa indray mandeha, tsy mety amiko ny ataony dia izay, tsy misokatra amin'ny tsony aho. Fa rehefa tena jerevanao ny soratra masina, dia tsy mba mety sasatra Andriamanitra. Eto izao dia hitantsika hoe fanondrony. Fa rehefa tena jerevanao ny soratra masina, tsy voatery fanondrony ihany fa ny Israely le ka imbetsaka nefa nivadika taminy, fa dia noraisiny foana. Ary izay ilay famindram-pon'Andriamanitra nampianarin'i Jesosy Kristy ny mpianatra io, ny aminy hoe raha misy olona ozy raha alanao ka manota aminao ao anatin'ny ray andro, eny hatramin'ny mpito amin'ny fitopolo aza ka mifona aminao foana izy, dia izao mamela foana ny elony. Izay ilay famindram-po, omeo famindram-po foana izy. Ary nidika ilay fito amin'ny fitopolo dia hoe tsy misy fetra. Ary izay no mahatonga ilay salamo fahinina amby telopolo amin'izato hoe mandrakizay ny famindram-pon'Andriamanitra. Tena tsy misy fetra io famindram-pon'Andriamanitra io ry havana. Koa amin'ity anio ty ary dia te hitarika anao angamba mety efa tena lasa lavitra mihitsy ianao, mety efa tena betsaka ny fahotana vitanao, efa tena tsapanao maloto ny tenanao, efa ianao mihitsy aza dia efa mahita hoe tsy mendrika, ianao no mieritreritra an'izany. Fa Andriamanitra dia Andriamanitra ny famindram-po. Raha manantona azy ianao dia efa nambarany hoe izay rehetra manantona
tsy mba ho lavoka mihitsy. Raha miverina ianao dia ho raisiny indray. Ho raisiny ianao ary vonina izy hanangana anao indray. Hamerina ny fitokisany aminao indray ho averiny hatramin'ny voalohany indray ny zavatra rehetra. Mety efa olona nanompo an'Andriamanitra ilay ianao taloha e. Nafana fo, efa tena nanolo-tena, efa tena niainana izany finoana sy fiainana kristiana izany saingy lavo tamin'ny zavatra samihafa ianao dia lasa variana, lasa lavitra mihitsy ianao ary hitanao mihitsy hoe mikorotana simba ny fiainanao. Fa mitian'io ity a, dia te hamindra fo aminao Andriamanitra. Te hiantso anao indray izy miverena. Fa mbola afaka miantso anao fanondroana izy, te hamerina fiainana vaovao aminao indray izy, dia anangana anao indray izy, dia izany. Izay ilay famindram-pon'Andriamanitra izay. Ary izany no tiany ho atao amintsika. Tsy fanatitra latsa-drano sitrako izy izy fa famindram-po. Izany hoe tsy ilay hamonina handringana ny zavatra tadiaviny fa ilay hamindra fo. Izay ny sitrapon'Andriamanitra. Dia te hamindra fo amintsika izy. Matoa mbola tonga aminao izao afatra izao, dia miantso anao Andriamanitra. Mety efa nantsoin'Andriamanitra ianao hanao ny asany. Tsy vitanao araka ny tokony ho izy izany ary tena misimba mikorotana mihitsy raha toa ka vonina ianao amin'nyteny io ity hibebaka ka hanaiky tanteraka eo anatrehany tsy fahatanterahanao a, dia miteny aminao fa averiny hatramin'ny voalohany ny fitokisana aminao indray. Tanao ny tadidiny tsika angambaravana ny tantarany Petera. Intelo anie Petera nandahan'i Jesosy ho tsy nahalala azy kanefa dia izao intelo koa Jesosy nanontany azy. Tiava ianao, fanoary ny ondriko, andraso ary ny ondriko, karakarao ary ny ondriko. Izany hoe na dia teo aza ny fandavan'ny Petera azy, Jesosy koa dia nanome fitokisana azy indray ary nanome azy indray ny asany satria mibebaka Petera. Hitantsika izany, ianao koa raha miverina ianao, raha mibebaka ianao, raha mifony ianao, raha miaiky ny tsy fahatanterahanao ianao mamitian'io ity na firy na firy fahotana vitanao, dia vonina ny hamindra fo aminao Andriamanitra satria Andriamanitra mpamindra fo izy. Mbola afaka manome anao seconde chance izy. Ho izany hoe ka izaho efa nahazo izany seconde chance izany paster, eny e, na firy ema na firy ema afaka homeny anao izany. Fa izao tenin'Andriamanitra tonga aminao izao a, dia mbola midika hoe te hamindra fo anao Andriamanitra. Miverena ry havana, miverena amin'Andriamanitra fa aza manalavitra azy izany fa very izay lavitra anao ary inganao izay rehetra mitsangatsanga mahafoy anao fa ny fiverenantsika amin'Andriamanitra ihany ny mahatsara antsika. Dia ny iran'ny mpanakanto hoe roviana ianao vao avy, roviana ianao vao tonga, fa roviana fa ny tompo efa sasatra miandry, miandry ny iverenanao izy. Te hamindra fo aminao Andriamanitra, te hameanao ny fitiavana izy. Tsy mbola fotoana ny fikapoka izao, tsy mbola fotoana ny famaizana izao, fa mbola fotoana ny fiantrana sy ny famindram-po izao. Matombola renao izao afatra izao ka mety izay iverina fa tianao Andriamanitra ary vonina izy hamafa ny fahotanao rehetra. Ho an'Andriamanitra riran'ny voninahitra. Amena.